Vaovao mahakasika ny fanjifana sy fanjifana eo amin'ny lafiny fifandraisana sy ny internet indray. Hotadiavina ny vahaolana ampifanarahana ny sarany connexion amin'ny internet izay eto Madagasikara sy ny tolotra omena ny mpanjifa, hoy ny ministra ny poste sy ny fifandraisan-davitra. Ho afanganana ny fialana amin'ny fikirakirana ny taratasy, izany hoe irosona faran'izay aingana ny digitalisation mba ialana amin'ny fitarazoan'ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeny. Ireo ny lara-pahamehana raha nambaran'ny ministra ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahitao arakajy mirindra mba hanatsarana ny fikirakirany rehetra ny teknôlôjia eto Madagasikara. Farany Anarazafindravelo sy Asina Rafalonjanahary. Tsy azo ekena ny fifanarahan'ny tolotra sy ny sarany connexion misy amin'izao fotoana. Entitra ministra ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahitao arakajy mirindra ny laza fa tsy tombotsoa an'olombitsy na orinasa no jerena fa ny vahoaka. Ministera dia tsy maintsy mijery ny tombotsoan'ny vahoaka fa tsy tombotsoan'ny orinasa vitsy na olombitsy. Izany moa ny afatra nataon'ny andriamatoa filohan'ny repoblika ka dia izay no ataontsika hoe hojerena akaiky fa ny tena mahamaika dia hoe inona no eo anivon'ny ministera mba ahafahantsika manampy ny vahoaka malagasy, manampy ny mpanjifa hoe na resaka kohana télécommunication zany io, na resaka réseau internet io, na resaka ataontsika hoe service digitalisé io, ahafahan'ny vahoaka mampiasa ny ataontsika hoe service public. Atao lara-pahamehana ihany koa arak'izany fialana amin'ny fikirakirana ny taratasy na digitalisation eo anivon'ny fitantanan-draram-panjakana ho fanampiana ny vahoaka. Fitandroan'ny tetỳ Antaninarenina moa ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny ministra ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahitao arakajy mirindra teo aloha Ramahery Nandriamanoisoa sy ny ministra vaovao Tahina Razafindramalo.